Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratry ity alarobia faha 5 volana jolay ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa nomeny tombon'andro, fofon'aina mahavelona ary tena zava-dehibe tokoa izany satria maro izao no efa mikipy maso no tsy manana anjara tahaka anao sy ahy. Andeha izany hitombontsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Vavaka isika. Misaotra anao izay ry Tompo tia anay fa mbola nomenao tombon'andro indray izahay ahafahanay mandinika ny teninao. Misaotra anao koa Ray o izay tsy mamela anay fa mitazona anay hatrany mba hahazahoanay ilay satroboninahitry ny fiainana. Mangataka aminao izay hiteny manoloana anay fa vonon-kihaino anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe mpanolotsaina hendry sy mahery. Mpanolotsaina hendry sy mahery. Ilaina amin'ny Isaia toko faha-55 andininy faha-9 manao hoe fa tahaka ny haavon'ny lanitra noho ny tany no haavon'ny lalako noho ny lalanareo sy ny fihevitro noho ny fihevitrareo. Amena. Tian'Andriamanitra raha hitoky amin'ny fitiavany ianao ka hiambina mandrakariva ny fanahinao amin'ny fanidianao ny varavaran'ny sainao mba tsy hahatonga an'izany ho tsy voafehy satria raha avelanao hanara-po amin'ny Famelana anao izay tiana ny saina manko dia hiditra ao an-tsehatra ny fahavalo ka hitaona anao amin'ireo zavatra ratsy sy tsy misy heviny indrindra. Dia hampiala anao amin'ireo izay mitondra soa ihany koa izy ireo, dia izay mahasoa irery ihany. Ny Tompo no tokony ho mpanampy anao ka hahazo hery sy fiadanana ny sainao raha mihevitra an'ireo zavatra izay tiany ho saininao. Ataovy eo anoloanao ny lalan'ny Tompo mba hahatonga ny fiainana ho fanehoana sy ho vavolombelona izany. Miresaha amin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra mahavery hevitra anao. Fehezo tahaka ny lamboridy ny lelanao rehefa miaraka amin'ny lehilahy sy ny vehivavy, saingy miresaha amin'Andriamanitra e! Ny fiainana voambina sy voafehin'ny Tenin'Andriamanitra dia mampivelatra fahadiovana sy fahambonian-toetra azo ampitahaina amin'ny volamena tsara, eny, mihoatra noho ny anjam-bolamena avy amin'ny Ofira aza. Manasa anao hanantona Azy i Jesosy amin'ny alin'ny fitsapana dia hahita ny fitsaharan'ny fanahinao ianao. Izao no lazainy hoe, Ento ny ziokako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po aho. Dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Mihainoa an'i Jesosy, araho ny toroheviny, dia tsy hihataka amin'ilay mpanolotsaina hendry sy mahery ianao, ilay hany tena mpitari-dalana, ilay hany afaka manome fiadanana sy fahasambarana ary fifaliana feno ho anao. Tsy zavatra rehetra ho anao va i Jesosy? Tsy azonao atao va ny hanafina ny fiainanao miaraka amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra? Mety hanana fahamatorana lalina sy ambony ianao saingy tandremo mba ho eo ambany fifehezan'ny Fanahy Masina ny herinao rehetra mba ho tanteraka amin'ny fahantsoranao ka tsy hisy fifandirana ny asanao sy izay rehetra ataonao sy izay rehetra kasainao. Ka mba ho ao aminao tokoa anie izany teny izany amin'ity maraina ity. Tomoera tsara ary aza miova, ary aoka ho Kristy irery ihany no ho herintsika tsirairay avy. Amena. Tompo malala tsara indrindra, misaotra Anao ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Ianao ilay mpanolotsaina hendry, Ianao ilay mahery tantanin'ny fiainanay. Meteza Ianao ho mpitarika anay amin'ny fotoana rehetra ary hanilo-tsaina anay sy hanova ny famindranay raha sendra diso lalana izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena.